Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 20 aprily 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 21 aprily 2024 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano any morontsiraka izay naharay izany. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hisy kosa ny alon-drano avy any atsimo. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanoran-tandrifindrahona vitsy ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia hanorana tandrifindrahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, mety hisy orana tandrifindrahona ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hanorana tandrifindrahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.